Tonga soa daholo ny zanagasikara, mbola ao ve nareo? Resaka masiso ihany no resahantsika androany fa mbola misy tsy mety afa-po ianareo a, mahakasika an'ilay hoe raha ohatra ve ka hoe mifanakaiky eto izany a i lavaka mangery sy ny ato amin'ny lalan-jaza dia ahoana izany mety ho maimbo ilay izy, dia izay aloha tsy marina. Misy ireo karazan'olona efa hoe masisosiso ohatran'ny helika antsika rehefa tsy manao alamo dia masiso. Eo ihany koa ilay vao omaly aho nanao publication mahakasika ilay hoe tsy maintsy masiso hoa ny vehivavy. Ekena fa hoe maimbomaimbo masiso kely fa hafa ilay midofaka be ohatran'ny trondro maina. Dia mipetraka ny fanontaniana amantsika hoe ilay ity hoe noho ilay fanakaiky ve nampatonga an'izay. Ny fifanalaviran'ireo dia eo amin'ny roa santimetatra eo eo fa kosa ma- ma- arakaraky ny vehivavy, ny vehivavy samy manana ny toe-batany a, misy zao le lava ohatra ny vehivavy de somary mifanalavitra kely kokoa, ny fohy zany de somary mifanakaiky kokoa, de manodidina ny roa santimetatra hatramin'ny efatra santimetatra eo eo ny ny halaviran'ireo fa tsy lavitra be zany. Ity a, le ato mivoaka ny zazakely, eto no mamany, de ity ny clitoris. Noho izany, tsy hoe le izy le fanakaiky kely akory a no mampatonga le izy masiso fa ilay toe-batan'ny vehivavy. Misy ireo ohatra le hoe masiso natoraly, ohatra, indry manao slip le nylon, tsy mety am'le hoditry ndry le izy de rehefa fantatry ndry fa tsy mety am'le hoditry ndry fa masiso be ndry a, ajanona le izy fa tsy hoe za te himôlamôla anao string fa io fa tara be ramose, de ajanona le izy zany. De le coton anaovana, tsy misy olana zany. Misy indray ohatra hoe allergie ndry, allergie lava ndry a, de noho ilay slip ihany koa de ajanona ilay slip. Amin'ny ankapobeny ange ianao raha manao slip ao tsemboka e, ny hoditra antsika aty de mitovy ny taova rehetrarehetra mba mila miaina ihany koa. Jereo tsara izay mampatonga ilay izy lasa mainty be ao satria tsinona tsemboky ny hatsembohana, tsemboky ilay amany, tsemboky ilay ato amin'ilay tsikoko be ihany koa ary ilay savony mbola averiko ihany fa ndry rehefa misasaka ilay piso kely a, tsy tifirina be ohatran'ireny mitifitra rano any anatin'ny any amin'ny matsaka rano ireny a, fa ilay eto ivelany ilay sady mandro ndry dia misasa eto ivelany ihany no atao, tsy sokirina any anatiny any a fa satria tsinona manimba ilay taovandreo ao anaty ao, efa misy fitaovana taova manadio ao anaty ao, tsy mila sokitsokirina fahatany izany dia le eto ivelany ihany sasandry. Ny volo ihany koa raha ohatra koa ndry ka tsy manala volo dia anisan'ny olana izany a, alana tsara izany le volo a satria tsinona anisan'ny mampamaimbo. Ary ny olana eto amin'ilay hoe marary ohatra voan'ny angatra, iny izany a ilay tsy maintsy mitsabo vatana indry ohatra hoe sendra voan'ny angatra ianareo roa dia iny a anisan'ny olana iny a hoe Ndry a, le izy moa zany a, matetika ndry tsy maintsy mamoaka ilay tapotsin'atody be dia be zany ndry isan'andro rehefa fantatry ndry fa hoe misy tapotsin'atody mivoaka be dia be. Andana haingana mankany amin'ny dokotera zany mitsabo vatana fa tsy miandry vasoka eo na miandry an'ilay lehilahy. Dia ilay lehilahy miaraka amindry koa miaraka mitsabo vatana miaraka amindry fa tsy hoe ndry irery akory. Dia rehefa sitrana izay nareo vao miverina indray avy eo. Raha ohatra ka hoe tsy mitsabo vatana ny ramose dia mijanona mihitsy aloha satria manjary lasa vao mainka miitatra eo ny aretina. Eto ihany koa ilay ato amin'ny hoy za hoe tsy natokana ho an'ny vehivavy ilay mbola tanora moa raha ohatra koa moa zany azo atao a dia tsy ampiasaina ny lava-body a ho an'ny olona ilay le lasa amin'ny lehilahy miaraka ihany no mampiasa an'ireny a dia izay tian-dry zareo any fa tsy hoe ndry koa re noho ny fitiavan-dry an-dramose dia atao ilay izy efa manana lalan-jaza ndry dia io no ampiasaina satria ilay tay be iny a miditra tampoka ato anatin'ny lalan-jaza dia eo ndry no raisina mampalahelo fa simba ilay lalan-jaza. Manala an'io fofona io tsy moramora. Misy milaza hoe dia ahoana izay nge olona efa nankany amin'ny dokotera dia tsy man- tsy efa salama tsara fa ilay izy mbola masiso be foana. Dia ilay fahazarana isan'andro hoa ilay savony ry sao dia ilay savony iny niditra be tany anaty tany a, ilay fahazarana isan'andro a mba amboary tsara ilay izy dia sao dia izay ihany no nampatonga ilay izy hoe masiso fa tsy inona akory. Eto amin'ny tonga fotoana indray aloha savaiko kely indray, rehefa tonga fotoana ny vehivavy dia amin'iny tsy maintsy masiso foana, tsy misy olana io fa efa natoraly satria vokatr'ilay rano nampatonga an'izay. Dia mazotoa.